fa izy no miantsy ivino mahatongan'ireny ary raha ny fiantsina taony dia tsy mahataitra anay zany efa zay dia milamina foana fa reny natao hoe olona tsy mahazaka demokrasia, olona tsy manana zany atao hoe conviction izany reny olona reny fa olona vidim-bola anao andrenetsika reny fotsiny fa raha nena ololeto tsy misy vidiana vola na rary zany fa manana conviction fanohanana ireo candidat raiky ambin'ny folo zay mitady fifidianana madio ekendrehetra mangarahara ary ohatry zao tontolo zao. Tsika rehetra zao dia mijoro ho an'ny vahoaka malagasy, ho an'ny zanakitsika, ho an'ny firenena malagasy ary tsy mividim-bola. Tsy namena t-shirt, tsy namena ny inona fa vonona ho an'ny firenena.
tena makatoa sy manaraka tsara zay teny omena azy ka noho izany tsy azo fitahana mivoaka malagasy tsy anaiky mihitsy ny voaka malagasy hoe zao mahita ny voaka malagasy sy ny teny ny sasany dia mieritreritra fa hoe andeha ho azy ohatran'izao io tena zava-dehibe aloha dia isika rehetra mifanaraka hoe tsika tsy maintsy nitaky ny fahamarinana ary ny fifidianana malalaka dia rehetra zay zao solotena n'ireo le kandida nareo zany aza taitra mihitsy nizatra fanaovana provocation any tsisy atahorana io na kely ary mbola ampisehoantsika androany fa mbola samy joro isika mbola samy taky isika mitaky ny fahamarinana ary zany rehetrarehetra zany dia ho tombotsoan'ny vahoaka fa tsy ho tombotsoanay 12 tompo-kilasy tompo-avy andaotsika hijoro ao anatin'ny marina ao amin'ny filaminana niezaka ary zareo nanakorotanantsika fa resy dia izao ny anaovantsika azy manomboka izao izy ireny tsy hoankalaitsika tsony na dia manenjika atsika mitady korotana ary maheno koa le angaretiny ka izay arafa ty zavatra ty any Madagasikara za teo fa sy Antananarivo ihany ary miazo rehetrarehetra zay mbola sy tapa-kevitra zavatra sara ty ho ataosika ty fa sy raha fahatanitaniky sy islamboto araka tenen'ny président hazo teo fa zavatra hoe ho any firenena soana isony fa resaka firenena tandalana metadiavisika sy mifanisykisagny constitution sy fanisykisagny lalagna misy nareo zao reny niasa jiolaka sy pointe firme kamboty tsy fidiny zao jiro tapaka ny volamena amin'ny tsika zany anisan'ny manakarena nefa ny mahantra reo nge badona tsika malagasy reo zao le tena mbansaranga indrindra mpanasalapa zao omena koveta mena vola kely efatra ala anaty 5 taona dia efa mitondra le saina tsy fatany fa hosahirana izy ao anatin'ny 5 taona manaraka ny tarana no aiza zay nijoroka eto satria tanora mpandraraha ihany koa tompoko tana hoe dia tena hita mihitsy nefa nijaly mihitsy le vahoaka madinika nefa tsatsan'le mpamiretana dia izay renge tsy mbola vitsikely hoe olo eo amin'sasa mbola entiny miasa mandraraha dia izay mataraiky anazy hoe izay mampitonga anay mijoro makaty mba solitela zany mba hoe anisan'le mba mitolona amin'ity le hoe forarina atao amin'ny maniara-jary zany ny fifidianana tsy dia mandeha amin'lony tsy manana kara-pifidianana ny sasany eny faharoa manaraka anak'izany ny takinay dia fifidianana mangarahana madio tanteraka tokoa zany ny ilainay ary zay ny antony atongavana ety amin'izao fotoana izao faharoa manaraka arak'izany dia efa mijalo ny vahoaka ao anatin'ny fahantrana ory tsy manakatenaina tsony ny vahoaka noho ny amin'ny taranako noho ny mantony atongavako eto manentana antsika rehetrarehetra zay ny mana zay ny teraka zay rehetra mahatsapa fa efa tsy mety tsony ny fitondran-drajoelona vokatra izao fahatrana lala izao tsy mila rajoelona itsony sika jereo fotsiny hoe ohatrin'ireny tamin'ireny covid reny fanasitrana no ilaina fitsaboana manara-penitra no ilaina fasana no amboarina asa ny tadiavin'ny tanora fonja no amboarina tsy mila olona adala ny firenena fa mila olona endry